vahaony olo vahaony olo andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony olo vahaony olo nandefandefeny izy mba Nanisik ang punyang palay aminiran mandroso ampitiavana ary ampanajana tanteraka amin'ny fofeny fanetretena ihany koa ato amin'ny tokantranonao indray mampandrosana izao fandaharana vavaka amin'ity fotoana izay anarahanao an'ity fahita lavitra na ny onjam-peo ity ho aminao aneny fahasoavana indray andro nisy anjely niditra tao amin'ny tranony Maria dia nilaza manao hoe arahaba ry laina soavina ny tompo mombanao ho asoavina noho ny vehivavy rehetra ianao zany teny zany ihany koa no iarabanay arabaina ry laina soavina ny tompo aminao ho asoavina mihoatra noho ny tokantrano rehetra ne ianao izay mampandroso an'ity fandarina ity hivavaka isika anakaiky an'Andriamanitra ary antso an' Jesosy asainay ianao mety eo mpikarakarana mety vo manomana ihany koa mialo eo ampandrina fa raha sitraka ao dia hitsangana isika dia hivavaka mba hatonga ny fiainanao feno fahasoavana Andriamanitra feno fifaliana feno fitsarana ihany koa tsarovy ry havana malala fa mbola ny fahasoavana no matoy zao atsika ka raha sitraka ao ary dia hitsangana isika mianakavy anandratra ny tanantsika dia ametraka zao fotoam-bavaka zao eo ampelantanan'Andriamanitra eo ampelantanan'ny fanamasina ary mba ny herin'Andriamanitra sy ny fahasoavana hivavaka isika ray malala mankasitraka anao fa ny fahasoavanao tokoa dia afaka indray zahay mandroso amin'ity tokatra amin'ity amin'ny alalan'izao fahita lavitra na ny onjam-peo na ny réseaux sociaux maro samihafa nisy anjely tokoa niditra atao amin'ny tokantrano Maria dia nilaza manao hoe arabaina ry laina soavina ny tompo mombanao ary ho asoavina mihoatra ny vehivavy rehetra ne ianao ho asoavina mihoatra ny olona rehetra ne ny tokantrano izay mampandroso anay ny lehilahy ny vehivavy ny tanora na ny zaza amam-behivavy izay manaraka anay amin'ny alalan'ny fahita lavitra ray malala ny fanainao masina no angatahanay mba hiaraka aminay amin'ny fotoam-bavaka eto Jesosy satria ianao lay masina sy mendrika hoderaina ary mendrika kalazaina no antsonay ampahafantarinay aminao tompo fa raha nataonay ary atotosainao sao fandarina izao raha totosainay dia omba ny fitarianao sy ny fanainao masina ka dia miasa ary miara aminay amin'ny alalan'izao fahita lavitra izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay amen tazomika eo mpitsanganana eo ianao nasan'Andriamanitra tsika ary hitsaokasy amin'ny alalan'ira fiderana fanandratana manao hoe masina ianao tsarovy tsara fa tsy misy zavatra eto amin'izao tontolo izao na ny any ambanin'ny tany na ny ambony ranomasina sy ny fotoana sy toerana rehetra akoatran'i Jesosy Kristy tompontsika masina ianao masina ianao Andriamanitro masina ianao Andriamanitro tsy misy ny toana miraitsika masina ianao ka manandratra azy amin'ny alalan'ny ira fiderana ianao anatin'ny tokantrano dia ho lazaintsika amin'ny fotsika manontolo fa masina ny Andriamanitsika masina ianao Andriamanitro ho misandra dayana fa maneran'izao tontolo izao Andriamanitra sisi eri matu hichana
hatramin'izay ka ho mandraka izay hatramin'izay ka ho mandraka izay sy miova raha ny herinao zavaboary rehetra manaky anao famasiny anao vetesika hatrany ampiandohanany hira aoka ngetaety anao ao tokantrano mba hanandratra n'Andriamanitra metraka azy amin'ny fitoerana anasa azy ao amin'ny tokantranonao amin'ny alalan'izany hira fiankofany zany masiny anao masiny anao hoiraitsika ihany masiny anao faka manandratra n'Andriamanitra ny tokantrano mampandroso an'izao fandaharan'izao mba vaina ny fanatrian'Andriamanitra ny fiainatsika laza hoe masiny anao ny Andriamanitro hira mafitsika fa maneran'izao tontolo izao sisi heri mbatu ichana miankuke wanacheyana famasiny anao famasiny anao fahatramizay ka ho mandraka izay fahatramizay ka ho mandraka izay sy miova raha ny herinao Jehova to zavaboary rehetra manaky anao famasiny anao famaneran'izao tontolo izao famaneran'izao tontolo izao matohitra anao sisi heri matohitra anao miankuke wanacheyana famasiny anao famasiny anao fahatramizay ka ho mandraka izay fahatramizay ka ho mandraka izay sy miova raha ny herinao eny zavaboary rehetra manaky anao famasiny anao famasiny anao le araka ilasina ny zavaboary rehetra manaky anao sisi mitovy aminao zavaboary rehetra manaky anao famasiny ambaran'ny baiboly ao am-bokin'ny Isaia fa ny fanapahana rehetra dia eo antsorany zany hoe na ny any an-danitra na ny aty an-tany na ny any ambanin'ny tany ny hery rehetra dia manaiky ny hery sy ny fahefana izay misy ao amin'i Jesosy Kristy Tompo. Asainay ianao ato anatin'ny tokantrano hiarakitsika hivavaka ametraka an'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo izay nirahany efa mato antsika teo ambony azy fijaliana ary mbola afaka mampanaiky
zay rehetra mampatahotra anao na mampalahelo na mampahory anao ao anatin'ny fiainatokantraminao. Anandratana antsika dia hivavaka anandram-peo iteny amin'Andriamanitra hoe ianao ny masina, ianao ny mendrika, ary ianao ny tiana hianjaka amin'ny fiainanay sy ny tokantraminay. Mety tojo amin'ity marain'ity ianao na amin'ity hariva ity, fa raha sitraka ao mahafoy ny asa mandraraha vetivety dia hiara-iombom-bavaka isika, satria sarobidy loatra ny fametrana an'Andriamanitra eo amin'ny toerana misy azy. Ianao no masina raha eo, ianao no masina Jehova o, indreto ny vahoakanao, indreto ny mpanomponao, ary mitarika ihany koa zahay anreto zanakao ato anatin'ny tokantrano mba hatsiaro izy ireo Jehova Tompo, fa ianao no masina, ianao no mendrika. Ny hery rehetra za tena mpanekenanao, ny hery rehetra za Tompo malala dia manaiky fa ianao no Andriamanitra, ary tsy misy toanao ary tsy misy sakanao. Taloha dia tsy nisy hafa, ary amin'ny hoavy dia tsy misy hafa. Zany no mahatonga anay manandratra anao, zany no mahatonga anay mivavaka andao anasa azy eo amin'ny tokantranonao. Atsoa izy mba ameno ny fiainanao, ameno ny tokantranonao. Ampahafatarinay aminao Tompo malala fa tsy mahay miaina tsisy anao zahay. Ny zavaboary, ny lohalitra rehetra, na ny lela rehetra dia manaiky fa ianao ny Jesosy. O milanao zahay, milanao ny fiainanay, milanao zao tokantrano zao. Manasa anao zahay Andriamanitra, raha mety ianao dia manatrika anay, raha mety ianao dia midiran-tsehatra amin'ny fiainanay. Jehova o, ianao eo akaikinay no fahasoavana sy ny fiadananay. Ny fiadananay Tompo dia ambadiky ny fifankazarana aminao. Zany mahatonga anay manasa anao, mandrosoa, mamenoa an'izao fotoana izao, manatrehany ity tokantrano ity, manatrehany fon'ny rahalahy, ny renim-pianakaviana, hatramin'ny zaza sy ny tanora, ny kely indrindra hatramin'ny lehibe indrindra, dia mba hatsiaro ny fanatrehanao ny fony. Manatrehanay Dada malala, satria ianao dia eo akaikin'izay miantso azy, dia izay miantso azy marina tokoa. Milanao zahay, manketaetanao, satria masina ianao, manerana zao tontolo zao azy dia tsisy hery matohatra anao zany. Na ny fahafatesana dia nanaiky anao, ny loharano rehetra dia ianao no mibaiko azy, ny lela rehetra aza dia manaiky anao, hatramin'ny lohalika rehetra any an-danitra sy ety an-tany dia manaiky anao, satria manerana izao tontolo izao. Tsy miova ny herinao, ny fahalebiazanao, ny fiandriananao Andriamanitra. Zany mahatonga anay Tompo mahafoy ny asa mandraraha dia mivavaka, satria tery hitady anao. Mankasitraka manatrehanay Dada malala, fa manerana izao tontolo izao. Anandram-peo isika, laza hoe miankohatra eo anatrehanao, fa masina ianao. Fahatrany izay ary mandraka izay, miara ilaza isika menakavy ny zavaboary rehetra, fa masina ianao. Miara ilaza farantsika ny zavaboary rehetra manaiky anao raha io. Fa masina ianao. Amin'ny fahefana ary amin'ny finoana no anambaranay avy aty amin'ny fahita lavitra, fa ny fahefana, ny zavaboary sy ny hery rehetra dia afaka manaiky an' Jesosy Kristy Tompo. Na ny vahoaka sy ny mpianatra dia gaga, fa inona moa ity lehilahy ity, fa na ny rivotra sy ny ranomasina azy dia manaiky azy. Na ina ihany koa tafio-drivotra misy sy zavatra mandalo eo amin'ny fiainanao, afaka manaiky an' Jesosy zany. Fa ndao hiara idera azy, ndeha hoe raha antsika miretina eo mpitsanganana eo ihany raha sitraka ao indrindra. Ity ity manao hoe izao fiainako izao efa napetrako aminao, ianao Jesosy ilay mpamonjy, efa noekeko ho Andriamanitra. Raha Jesosy no ekenao, manaraka ho azy ny fitahina sy ny fahasoavana rehetra ry havana malala eo mpitsanganana eo. Efa napetrako aminao,
Ianao Jesosy ilay mpamonjy. Ianao Jesosy ilay mpamonjy. Ifanekeko. Zay fanekeko andriamanitro. Izay. Izay mitrangy eo amitro. Anio ampitsoratry izay. Ekeko. Ekeko. Fatendrinao. Ramboly anao. Ho averitsika any am-piandohana. Izao fiainako izao. Izao fiainako izao. Efa napetrako aminao. Ianao Jesosy ilay mpamonjy. Ianao Jesosy ilay mpamonjy. Efanekeko. Efanekeko andriamanitro. Izay mitrangy eo amiko. Izay mitrangy eo amiko. Anio ampitsoratry izay. Anio ampitsoratry izay. Ekeko fatendrinao. Ekeko fatendrinao. Ramboly anao. Ramboly anao. Ho ataontsika pitsikitsiki. Nofanofantana. Kadera no atolotro anao ry tompo. Kadera no atolotro. Ho anao ry tompo. Ho anao ry tompo. Fatsary anao. Fatsary anao. Fatsary anao. Sady mpanao ny tsarako. Mpanao ny tsarako. Izay rehetra ataonao. Izay rehetra ataonao. Sy avelanao ny Sy avelanao hitrangako. Ny mahasoa satria tsara anao. Ny mahasoa satria tsara anao. Sady mpanao ny tsarako. Feokina any amin'ny andininy faharoa dia mba asaiko ianao mba ampahery namanao. Mba hifampahery sika ampaherezo namanao anatin'ny tokantrano ry olonao. Tsy kio izy dia resao. Izay mitrangy eo aminao. Mbola Jesosy ilay mpamonjy. Mbola Jesosy ilay mpamonjy. Hoekenao Andriamanitra. Hoekenao Andriamanitra. Dia lalana mahatsara anao. Lalana hatsara anao. Sy fiainanao anao indray. Sy fiainanao anao indray. Mitondra fiadanana. Sy tondra fiadanana. Etisy oratray. Mba mifampahery ny mpianakavy ao an-tokantrano. Ry olonao lazaiko izao. Kadera no atolotro. Ho anao ry tompo. Ho anao ry tompo. Fatsary anao. Fatsary anao. Fatsary anao. Sady mpanao ny tsarako. Sady mpanao ny tsarako. Izay rehetra abanao. Izay rehetra ataonao. Sy avelanao. Sy avelanao hitrangako. Ny mahasoa satria tsara anao. Ny mahasoa satria tsara anao. Sady mpanao ny tsarako. Ny mahasoa satria tsara anao. Ny mahasoa satria tsara anao. Sady mpanao ny tsarako. Amen. Ambaran'ny Baiboly fa tsara Jehova sady mpanon tsara. Ary ny fahatsarana rehetra ozy ipetera dia ho amin'izay mindro. Ho amintsika mianakavy ane zany. Fa zavatra ray tsotra azahoana ny fahatsarana dia ny fanakekezanao an'Andriamanitra. Ny fiarahanao mandeha amin'Andriamanitra. Raha sitrakao afaka mahasoerana isika. Ho ataontsika itirity manao hoe tompo tiako ianao ho ataontsika zany iry zany mba atonga antsika anakaiky an'Andriamanitra. Iaraka amin'Andriamanitra hatrany hatrany. Ianao no fiainako. Ianao no fiainako. Ho ataontsika mifanahy mivavaka ianao ny fifaliany fo. Fifaliany fo.
fambarako Tumpo tikiana Ianao no fiainako It's okay. Apakah manaratan Ianao Ramatsiaro familazy Ianao ary misaraka aminy lazao tiky Ianao Ramatsiaro tokantraminao fa te hiaraka amin'ny Jesosy te lazao farany tiky Ianao Madiva andreny afatra Andriamanitra isika fa asaiko Ianao ataontsika vavaka izany iry zany Ny Baiboly dia niteny tiako zay tia ary zay fatrapitady ahy tena hita ny fahasoavana ane dia hoan'izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompo amin'ny fitiavana tsy mety levina petrao tanana ny fonao dia asandrato ny tananao havanana andao ilaza amin'i Jesosy fa ity azy mihoatra ny zavatra rehetra Ianao ity azy mihoatra ny zavatra tsara zava-misy rehetra eto amboniny tany Ianao Jesosy malala na eo ny arena ny vola ny fahaizana mampalalana na ny zavatra sarobidy eto amboniny tany te lazainay fa tsy misy tianay mihoatra noho Ianao ary Ianao no tianay amin'ny fonay manontolo Ianao no maminay anambary izahay androany Jesosy fa tianay Ianao ary efa nitianao zahay dia mbola itianao ary vonina itianao hatramin'ny farany ray malala ô Ianao la efa nitianay taloha ary ankehitriny zay dia nanapa-kevitra itianao satria tokoa mantsy ray malala ô zay tianao dia tianao tokoa toromporofonay aminao androany fa tianao zay dada malala tianao zay Jesosy ary hatramin'ny mbola mandra-piala ny fofonainay azy dia mbola vonina itianao zahay ny tokantranonay ny fiainanay ny fahaizana mampalalanay dia hoentinay mitianao hoentinay tsy ho variana amin'ny tany sy ny zavatra mandalo misy eto amin'izao fiainan'izao fa itianao Jesosy malala mitsaoka anao fa mamiko indrindra Ianao mankasitraka Tompo malala misaotra indrindra Jesosy mankasitraka Tompo raintsika farany mitsaoka anao fa mamiko indrindra Ianao mivadika izay dia io manandray ny lehilahy n'Andriamanitra raha mbo afaka manandra tanana roa Ianao fa mamiko indrindra Ianao maniry anao fatratra ny foko sy izay rehetra ato anatiko sy izay rehetra ato anatiko mitsaoka anao fa mamiko maniry anao fatratra ny fo sy izay rehetra ato anatiko sy izay rehetra ato anatiko tiako Ianao raha vonina ity azy mandra-piala ny fofonainao Ianao dia lazao farany tiako Ianao
Antenaiko fa notahina ny fiainam-pananao tao anatin'izay tapany voalohany zay fa ho tahina mihoatra lavitra noho izay indray nefa ianao amin'ity tapany faharoa ity ka dia raisitsika avy hatrany tsy andrela lehilahy n'Andriamanitra ny ray aman-dreny Pasteur Odon nandriana antenaina. Eny ary mangataka anao mba hitsangana raha ohatra hoe mpipetrahany ianao mangataka antsika rehetra hitsangana. Dao tao dia vavaka ho an'ny afatry ny tompo sandrato ny tananao dia vavaka ho an'ny tenin'Andriamanitra itsika mitenena amin'ny tompo hoe tompo tolory hevitra avy aminao avy amin'ny alalan'ny teninao fenony hevitra ao ato anatiko ato amin'ny alalan'izany teninao zany samy mivavaka antsika rehetra ary elantsika andeha ny feokira ambadimbadika ao mandeha milamindamina ao ampitendry zava-maneno tompo tonga indray ny fotoana afahanay tonga indray ny fotoana izay afahanay mianatra ny sitraponao tianay mbo feno loha ran-kevitra avy aminao a tompo ao anatinay ao eo amin'ny fiainanay mba tonga anay tsy ho diso lalana mba tonga anay Andriamanitra tsy hinana ho variana mivelona amin'ny hevitray satria ny hevitray ho ny voalaza amin'ny teninao dia mitondra fampitehana faharavana fahafatesana fa ny fihevitra ao kosa no mitondra fiainana sy fiadanana. O mitenena aminay Andriamanitra sokafo ny masom-panany tsiraray avy mba akasika azy amin'ny teninao ary ho eo ambavako ny teny izay anova amin'ny fiainan'ny olona tsy hoe teny hitondra azo amin'ny fahalalana kabeany fotsiny fa teny tena ho an'ny tsiraray avy manokana izay misy kasika anova tanteraka hatrany amin'ny fitondran-tena ka hatrany amin'ny toetrany hatramin'ny fomba fisainany sy ny toe-pony. Ovay amin'ny alala amin'ny teninao zay tompo, ovay amin'ny alala amin'ny teninao zay tompo, ovay amin'ny alala amin'ny teninao ny fiainanay fa mila an'izany mandraka reva izahay, mila amin'ny teninao zay tompo, mila amin'ny teninao zay mankasitraka tompo. Amen. Tonga dia mahazo toerana tsy asitsika hira tsony satria ny fotoana mandeha miazakazaka be mbola fampianarana goavana koa no hozaraina amintsika mianakavy amin'ity fotoana mahafinaritra ity na amin'ny fahitalavitra na amin'ny onjam-peo no andrenesanao anay na amin'ny fotoana hoana na maraina na ny hariva dia mino zay fa isikasika manokana avy amin'Andriamanitra. Eny ary tompoko androany dia manana loha hevitra ngeza be isika goavana dia tena goavana satria mamaritra ny fiainana eto ambonin'ny tany sy amin'ny hoavintsika rehetra izao afatra izay sarina amintsika mianakavy izao. Raha omena loha hevitra mihitsy hoe mandehana araka ny fanahy ary hialao ny fihevitra ara-nofo. Mandehana araka ny fanahy ary hialao ny fihevitra ara-nofo. Tsy dia ho lava farintsony afa tonga dia makiteny Andriamanitra Jaona toko fahaenina ambin'ny folo andininy fafito. Filazantsara Jaona toko fahaenina ambin'ny folo andininy fafito. Ako toy izao ny ten'Andriamanitra rehefa hita amin'ny anaran'i Jesosy. Fa satria fa izao milaza marina aminareo mahatsara anareo ny fialako fa raha tsy hiala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra fa raha handeha aho dia hirahako aty aminareo izy. Eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Naran'i Jesosy fa raha tonga ny fanahy fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra fa tsy hiteny ho azy izy fa izay ireny dia ho lazainy avokoa ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany ho anareo. Filazantsara Jaona toko efatra ambin'ny folo dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo. Naran'i Jesosy nampiononan Jesosy ny fon'ny mpianany sy ny nilazany ny amin'ny mpianany sy ny nilazany ny amin'ny fanamasiny. Ary aza malahelo no fonareo minoa an'Andriamanitra ary minoa akio. Ao an-tranony raiko misy fitoerana maro, raha tsy izany dia efa nilaza taminareo fa handeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha handeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko ka izay toerako no hitoeranareo ihany koa. Fanampan'izay eo amin'ny andininy valo ambin'ny folo. Tsy hamela anareo kamboty aho, ankaty aminareo aho. Aleluia. Atreo.
araka ny nampitaiko teo dia hianatra nyity loha hevitra mahakasika ny fomba fihevitra ititsika. Zany hoe na ianao mirona makany amin'ny fihevitra ny fanahy na mirona makany amin'ny fihevitra aranofo. Zay zavatra anankiroa zay no ho velabelarintsika ao anatin'ny fotoana fohy a, dia hivavakantsika aorianan'izay a, dia tonga dia ho ampiaritsika eo amin'ny fiainantsika zay lesona tokony iainantsika ao anatin'izany. Ry havana malala zay miaraka aminay ao anatin'ity fotoam-bavaka ity, ny tena marina raha ny fiarahampianatra sy Jesosy no resahana dia azo alaina sary an-tsaina hoe nientanentana mihitsy ireo mpianatra ireo nanana an Jesosy, satria raha nona izy nomeny Jesosy hanina. Teo amin'ny fiainana be dia be ny fagana zay nataon Jesosy, ary natsapa mihitsy ny mpianatra hoe nanana ianteherana, nanana itokiny, tsy niantelitra tamin'ny azo boboka fa manana fanorenana azo antoka niaraka tamin'izany Jesosy zany. Ndray andro anefa dia izao no tenenin' Jesosy eo amin'ilay Jaona 4:12 teo, ny 9 laza tamin'ny mpianatra Jesosy hoe aza malahelo ny fonareo fa andeha hisaraka aminareo a, andao anareo a. Dia rehefa naheno an'izay mpianatra votona alahelo ny fony, nangorangoraka ny fony hoe hiady rery amin'izay zany, zay voatelina onjonjonay samy rery miatrika amin'ny fiainana. Zao nefa ny nampaherezan Jesosy azy, raha andeha ao izy dia tsy hoe iloza fotsiny nareo fa misy antony fandehanako, andeha ho any amin'ny ray a, dia andeha lo lalana anareo anamboatra fitoerana ho anareo, dia rehefa tonga any a ka voavoatra ny zavatra zay ho amboarina ho anareo dia any amin'izay hitoerako no hitoeranareo ihany koa. Kanefa amin'ny fotoananareo eto ambonin'ny tany dia zao mahatsara anareo ny fialako, mahatsara anareo ny fisarahako aminareo, tombotsoa anareo zany. Satria raha andeha ho Jesosy dia ho avy aty aminareo ny mpananatra, omeko mpananatra hafa ianareo, dia izy no ampianatra anareo ny fahamarinana rehetra, izy no ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra. Ry havana malala, indraindray misy fihevitsika izay tsy araka ny fomba fihevitra ny Baiboly. Fihevitsika zao dia hoe tokony milamina foana dia misakafo be foana, dia tsisy an'izany marary zany mihitsy, dia tokony tsisy an'itony valanaretiny tony fa maninakory ny asiana an'itony valanaretina Covid-19 tony, tokony tsisy an'izany mihiboka zany fa samy mandeha amin'izay tiany ale daholo ny olona rehetra. Dia zay raha ny fihevitsika. Fa matory havana mandalo ny toe-javatra ohatran'izao eto amin'ny firenentsika, ary manerana ny fireneny rehetra maneran-tany, dia misy hevitr'Andriamanitra ao amin'izany rehetrarehetra zany. Ary izy efa miteny ao amin'ny Jeremia 9:20 ny 9:10 manao hoe fa izaho izy mahalala ny hevitra heverako anareo, hevitra mitondra fiadanana fa tsy loza. Tsy takatra ny mpianatra mihitsy zany zavatra nazavain Jesosy zany hoe asoanareo aneny anton'izany, atsara anareo aneny anton'izany, amola volana anareo ny anton'izany, satria be dia be amin'ny zavatra nyresahako taminareo ny tsy hitadidinareo. Fa rehefa tonga io mpananatra io zay antsoina ihany koa mpanampy, mpampahery, mpisolo vava, dia izy no ampahery anareo ao anaty ady, izy no hanoro-hevitra anareo hatramin'ny zavatra mbola ho avy ary dia ho ampafantariny anareo. Ry havana malala, mila manaiky izay fomba fihevitr'Andriamanitra izay ianao. Fa amin'ny fotoana ianao miditra ao anatin'izay fomba fihevitr'Andriamanitra izay, izay ho resantsika amin'ny tapany faharoa, dia zao ho hafa mihitsy ny fomba hiatrehanao ny zavatra rehetra. Ho hafa mihitsy na dia tsy mifanaraka amin'ny fisainanao ary, na dia ohatrany tsy mifanaraka amin'ny hevitra ao ary, dia ho tsapanao hoe ay ty Andriamanitra ty a, tsy takatra ny saina ny heviny. Zany ny ambarany eo amin'ny Isaia 5:20 any 9:9 any, izy hoe ny fihevitra ozy izy tsy fihevitrareo, ny lalanareo tsy mba lalako taka ny avon'ny lanitra amin'ny tany, ny avon'ny lalako sy ny lalanareo sy ny fihevitrareo. Zany hoe mifanipaka atsimo sy avaratra mihitsy indraindray ny fihevitr'Andriamanitra sy ny fihevitsika olombelona. Jerentsika miteboka voalohany manao hoe inona ny vokatra aterak'izay fandehanana amin'ny hevitra ranofo izay. Rarena mantsy ianao mety tsy mahatsapa hoe zany zavatra iainako zany ve hevitra ranofo sa hevitra ra-panahy? Zao zavatra tsanga eo amin'ny fiainako zao, zao zava-misy zao, zao résultat zao na zao vokatra iainako ankehitriny zao, inona ny anton'izao? Vokatra ny fihevitra ranofo ve sa vokatra ny fihevitra ara-panahy?
hojerentsika zay miteboka voalohany Romanina 9:5 ka hatramin'ny 9:9. Manaraka tsara ianao dia ho azonao tsara ny fampianarana fizaraiko aminao amin'ity anio ty. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Romanina 9:5 ka hatramin'ny 9:9. Fa izay araka ny nofo dia mihevitra zay zavatry ny nofo, fa izay araka ny fanahy kosa dia mihevitra ny zavatry ny fanahy. Fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana, fa ny fihevitry ny fanahy kosa dia fiainana sy fiadanana. Satria fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo, fa tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy sady tsy hainy akory zany. Ary izay ao amin'ny nofo dia tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Mitraka tsara. Ao anao zao Baiboly, izay olona araka ny nofo izy dia mihevitra zavatra araka ny nofo. Fa ny olona araka ny fanahy kosa feno ny fanahy masina dia mihevitra zavatra ara-panahy. Fa ny fihevitry ny nofo izy dia fahafatesana, fampitehana, faharavana, fikorotanana, fisavolotana. Zany ry havana no ateraka ny fihevitra ara-nofo. Ao anao zao Baiboly, fandrafinan'Andriamanitra ihany koa ny fandianana amin'ny hevitra ara-nofo. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe io ianao hiatrika amin'ny tontolo andronao io na hamarana amin'ny tontolo andronao amin'izao arivarivo izao na amin'ny ora izay ndraisanao ny fampianarana, fihevitra ara-nofo ve ny nandanianao amin'ity tontolo andro ity sa mba fihevitra ara-panahy? Mba nandeha araka fitarihan'ny fanahy ve ianao sa nandeha araka izay fihevitry ny nofontsika fotsiny? Ny olona araka nofo zao Baiboly zany hoe sady tsy manana an Jesosy izy eo amin'ny fiainana, na mety manana an Jesosy ihany koa, fa tsy ny sitrapon Jesosy ny ataony, tsy ny sitrapon'ny fanahy zay tokony hitarika azy, fa ny sitrapon'ny nofony. Ny olona ohatran'izany ozy ny Baiboly dia mifanrafy amin'Andriamanitra, Andriamanitra manrafy azy, fanrafiana amin'Andriamanitra ny fandianana amin'izany fihevitry ny nofo zany. Ary ny Baiboly manao hoe tsy hain'ny olona zay mbola ao amin'ny nofo no miaina amin'izany hoe fihevitra ny fanahy zany, tsy hainy zany. Ny olona mbola ao amin'ny nofo tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Raha lasana bavy, na dia mpanompon'Andriamanitra heverina ho tena akaiky an'Andriamanitra dia nisy fotoana latsaka atao anatin' zany fihevitra zany. Dao mba haka tantara anankiray tsika, tantaran'i Abrahama sy Sarai. Mbola tsy Abrahama ny anarany tamin'izay fa mbola Abrahama, ary ny anaran'ny Saraha tamin'izay dia hoe Sarai. Inona ny zavatra misy atao amin'ny Genesis 2:12? Ianarantsika n'izany hoe ohatry ny ahoana ny zavatra mitranga rehefa latsaka ao anatin'ny fihevitra ara-nofo ny olona, na dia ny mpanompon'Andriamanitra azy. Dia ao anatin'izany no anatsoantsika lesona hoe aiza ho aiza zany no tokony fihevitra tokony ho raisitsika, hevitra tokony ahoana no raisitsika amin'ny fiainana. Eo amin'ny 9:1 vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary Sara vadin'i Abrahama tsy mba niteraka, ary izy nanana mpanompo vavy Egyptianina, Agara no anarany. Ary hoy Sarai tamin'ny Abrahama, ino rehefa tsy nanome zanaka Jehovah, masina ianao mivadia amin'ny mpanompo vaviko, angamba azo zaza aminy aho. Dia nekeny Abrahama ny tenin'ny Sarai. Ary rehefa nonona 10 taona teo amin'ny tany Kanana i Abrahama, dia nalainy Sarai vadiny Abrahama Agara Egyptianina mpanompo vavany, dia nomeny any Abrahama vadiny mba ho vadiany. Dia nivady tamin'ny Agara izy nananaka raha vehivavy. Ary rehefa hita ny fananananaka izy, tena ataony toy ny tsinitsinina ny ary ho Sarai tamin'ny Abrahama, anody ianao any amin'ny fahoriako, fefa nomeko andefo mandronao mpanompo vaviko. Ary no nita ny fefananananaka izy dia nataony toy ny tsinitsinina, Jehovah ne hitsara sy ianao. Ary hoy Abrahama tamin'ny Sarai, indreo atananao ny mpanompo vavinao, ataovy amin'izay sitraponao. Ary raha nampahoriany Sarai Agara dia nandositra ny tavana izy. Mitsaka kely amin'izay. Mety efa heninao foana ty tantara ty rehefa notorian'ny mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny fiangonana misy anao. Fa andeha mba hanatsoaka lesontsika hoe ohatry ahoana zany mpanompon'Andriamanitra latsaka ao anatin'ny fihevitra ara-nofo zany. Ny tena marina nefa ry havana ao amin'ny 5:20, Andriamanitra efa miteny tamin'ny Abrahama hoe tsy ny mpanomponao no andovanao, tsy andovanao zany, fa zay ateraky ny kibonao ihany no andovanao. Andao ianao voaka eo velan'ilay dia mba jereo ny kitana fo tahaka ny reny no amarony ny taranakao. Mafinaritra nery havana izany teny fikasana izany. Ary eo amin'ny 5:20 dia mbola nanao fanekena tamin'ny Abrahama Andriamanitra fa tamin'ny taranany anome azy taranaka maro be dia tena maro. Finona ny zavatra nitranga eo amin'ny 5:20
latsaka atao anatin'ny fihevitraranofo sara. Ny andro izy koa efa miantry tsara teo, miamitombo ny taonany. Efa mananinanika ny 70 taona tany hoany isara tamin'io fotoana io. Efa tsy haintsony hoe inona ny amin'ny vatatenany ihany nefa nanomboka maneho fahanterana. Fa lasa tsy nino ny teny fikasan'Andriamanitra ntsony izy. Mazava ho azy fa zay teny fikasana azony Abrahama ane tsy ho an'ny Abrahama ihany fa tsy maintsy ho an'ny Sara ihany koa. Zany ane riavana malala ty fiainantsika manompo an'Andriamanitra ty. Nomena teny fikasana be dehibe tsika atao anatin'ny Baiboly ato. Fa amin'ny fotoana ny mpanompon'Andriamanitra anankiray tsy manana faharetana ny amin'izay lazainy ny teny fikasana dia latsaka izy ao anatin'ny fihevitra ara-nofo ary zava-doza riavana ny ambadika izany. Andao jerentsika ny tantara. Nisy fotoana izy nandinidinika teo ambaravaranailay angambany dia nijery ny Agara dia nahita ny Agara mbola tanora mananinanika amin'ny 30 taona na 20 taona taninoany matanjaka tsara ao anatin'ny atsara tare. Dia izao ny eritreretiny hoe andera nga omeko ny vadiko ty avy ty no vadia. Ary amin'ny mampanompo an'io zay ataoko amin'io dia manaiky io. Dia izy no hiteraka amin'ny Abrahama dia ho alaiko le zazakely ho tezainy. Dia ohatrany hevitra mety zany ty hevitra hoe inona tokoa moa ny olana ka mpanampinao io, manam-pahefana aminy ianao, mpanompo vavinao io, ianao ny tompo vavany, ianao ny mampiasa azy. Dia ohatrany hoe mety le hevitra dia lasa isaray ny resaka tamin'ny Abrahama. Dia rehefa niresaka tamin'ny Abrahama izy adino ny Abrahama hatramin'ny teny fikasan'Andriamanitra hoe zay ateraky ny kibonao ihany amin'ny vadinao no andovanao. Enonareo ty ny fihevitra nofo riavana dia mampahazoazo aina n'ity nofontsika ty. Ty nofo ty mahazo aina amin'ilay izy fa ny ara-panahy tompo tsy mahazo aina ny amin'izany. Ary zany mila tatsika izany. Fa be dehibe ny mpanompon'Andriamanitra, be dehibe ny kristianina, be dehibe ireo karazan'olona mahita fampitena sy fahasahiranana sy fisavoritana tsy fetezan'ny zavatra eo amin'ny fiainana vokatry zany fihevitra ara-nofo zany. Jereo ny tantara, jereo ny vaovao an-gazety sy amina fahitalavitra fa be dehibe tompoko ny patron no latsaka ao anatin'ny fiarahana mpanampy ao tokantrano rehefa tsy eo le vady atefo mandry. Misy zany tantara misy zany. Dia rehefa aveo rehefa bevoka le mpanampy dia atoka-monina, atokana trano amin'izay. Alao no atokana trano fa ampiady anay mivady eto, ampiady anay sy ny ankonanay eto. Dia sady mamelona an'ilay sakaiza riam-badika zany i patron na lay ray mpianakaviana no mamelona n'lay fianakaviana atao trano. Ahoana moa riavana tsy ampisavoritaka zavatra oatra zany. Le reny mpianakaviana atao trano koa rehefa maheno hoe ohatrany tsy ampifitiavana tsony izy zany dia manomboka mitsotra amin'izay koa izy mirevolta ozy tsika izay, mitsotra amin'izay koa izy hoe zany ny tena valy fa ahoana moa no laninao any ny vola na ahoana moa no zany ny zavatra mitrangy atao anivon'ity tokantrano ity. Zany mihitsy ny ainan'ny Abrahama. Nyresahany Saray tamin'ny Abrahama aloha ianao izy izy manambady any Agara dia zao zay zaza teraka eo dia ho alaitsika dia ho tezaitsika. Hoy ny Baiboly eo amin'ny andininy fa 2 tapany farany dia nekeny Abrahama ny tenin'ny Saray. Zany hoe i Saray efa latsaka atao anatin'ny fihevitra ara-nofo fa i Abrahama koa efa entin'le fitiavana hoe te hanananaka roboka koa izy tao anatin'le izy ary nahazo aina ny nofony. Ahoana reny fentanentanan'ny Abrahama satria Sara koa efa manomboka zokizoky olona ty ato mbola tanora zazavavy any mety mieritreritra izy mane Andriamanitra ao tsy vadisoko zao fa mivadiko ny te hanome anty tanora ty fa tsy za mihitsy ny nanan-kevitra an'izany. Tena nofo aniry olona mahazo aina amin'izany, ny nofo ny mahazo fafinaretana amin'izany. Fa manahoana riavana ny alahelo ny fanamasina ao anatin'izany. Ary ny Baiboly dia mampirisika mihitsy manao hoe aza manome alahelo, aza mampalahelo ny fanahy masina zay nanisina tomboka se atsika ho amin'ny andro fanavotana. Tsika tena mila mandinika mihitsy hoe io zavatra ataonao tsy nahitanao fahombiazana io sao dia hevitra ara-nofo riavako. Na isika mpanompon'Andriamanitra ohatra mananganasa fampona dia atsangana le asa fampona vokatry ny inona re zany fatafitoinanao tamin'ny ray aman-dreninao ara-panahy dia natsanganao le ministera tsy mandeha le asa fampona ankehitriny ny fanontaniana dia zao hevitra ara-nofo nanangananao an'io sa tena antson'Andriamanitra. Fa rantson'Andriamanitra io ry mpanompon'Andriamanitra isany mandeha io miroborobo dia mihitatra io dia manamarina amin'ny teniny aminao Andriamanitra kely ny andohanao fa lehibe indrindra ny fiafaranao. Teny fikasana io ny riavana ho antsika sy ny taranantsika fa matola izy izy hevitra ara-nofo tafiditra ao zay ary zay ny mila jerentsika. Taizao aiza nalatsaka anao tao anatina fihevitra ara-nofo fa ny vokatry
bokiny romanina topavalo vakitsika teo eo amin'ny andiny tevitra fahafatesana inona zavatra misy Isara mihitsy nanome ny Abrahama ny Agara io araozy izy fadio te nanananaka ary Agara koa mpanompo vavy niakatra tamina toerana somary ambomboniko lasainao indray zany miaraka amin'ny patron be enjana tompoko zany vadika hatramin'ny toetsainy Agara mana hoe tsisy manaiko mpanompo tsony eto tsisy manaiko fehezina tsony eto za zao ny tompo vavy ary ty vehivavy tsy miteraka fantitra ty io indray ny lasa mpanampy io ny lasa mpanompo ato anatin'ny tokantrano inona zavatra nataony Agara tsinitsinina indray Sarai nataony tsinitsinina satria vehivavy momba izy mite hitonatonana nanome azy i Abrahama i Abrahama azafady inona zavatra misy tao arinan'izay feno alahelo Sara tena nanomboka nanozona ny Abrahama le tokantranon'izy mivady milamina teo rehefa tafilitra le fihevitra ranofo lasa nikorotana lasa nisavorovoro lasa misy adila io ne ry havana malala io korotanao anatin'ny tokantrano tsy tongatonga ho azy misy fihevitra ranofo tafilitra ao taizao aiza natafidirana zay hevitra ranofo zay tao amin'ny ray mpianakaviana ve sa tao amin'ny ray mpianakaviana ry havana tsika mila mandinika gidragidra am'izay le Sarai tian'ny Abrahama io nanozona am'izay anody anao aneny fahoriko ry Abrahama rehefa mimeko anao ve ny mpanompo vaviko mba ho andefy mandrinao zao ve ny anaovany nefa natonga ny Sarai niatran'izany edy de nony amin'ny hevitra tao anatiny Abrahama tatotsafokan'izany nanaiko fotsiny izy fa niarany savoritaka tao inona zavatra misy i Abrahama le mpiantra olona eritreretinareo fa olona hatrany amin'ny 7 no karakarainy satria izy be fitiavana tia miantra olona tia manampy olona ary zay mahatonga ny Agara ny asa tao sy tia mba mila karama zao ny tenen'ny Abrahama tamin'ny Sara eo an-tananao izy mimpanompo vavinao ataovy aminy zay sitraponao vononao izy vonoy roanao izy roay Iatsana ne zany ry hava le lehilahy ra-panahy sakaizan'Andriamanitra akaiky an'Andriamanitra lasa mivadika olona ohatry ny hafa be zany ry havana ny olona rehefa tafiditra ao anatin'ny hevitra ranofo ary mila mandingitsika any amin'ny toko fa raiky amby roapolo miteraka Sara efa Sara ny anarany tamin'izay fotoana zay vao miteraka Sara nahazo Isaka inona ozy ianao zavatra mitenen'ny Sara tamin'ny Abrahama zao miteneny roay io mpanompo vavy io sy ny taranany sy ny zanany fa tsy miara-mandova amin'ny zanako zany io tonga be nentin'ny fialonana ihany koa Sara satria nany antony efa mba miteraka kosa izy raha le fijery maha-olombelona fihevitsaranofo dao ny akamaroany zany rehetrarehetrany mampalahelo ny ediavany lasa mivadika olona hafa lasa olona tsy azo ivalozana tsy azo ifampiresahana tsony Sara satria naninona ohatra mitehiteny izy manao tsy anao rery miteraka za koa mba miteraka na de fantitra tsara noho izany zany tompom-bady fenao mpanampy noho izany mialinareo na de mamin'ny Abrahama aza Ismael zanany tamin'ny Agara de tsy maintsy nandray mesure tsy maintsy nandray fanapahan-kevitra i Abrahama manao hoe ndaonareo mianaka mandeha fampikorotana ny tokantranoko raha ohatra mbola mijanony etonareo tsy maintsy nandray fanapahan-kevitra i Abrahama nanaisotra an'le fihevitra ranofo teo amin'ny fiainany ary tao ambadik'izay vao nilamina amin'ny fiainany tao ambadik'izay zao anefa ny azadino fa vokatry ny fahotany Abrahama iny ny amina latsaka azy tao anatina fihevitra ranofo mandraky ty ny androany mbola tantara mangy zany Ismael zany tompo manana korotana ady-poko ady-pirenena fanjakana mamely fanjakana izany ao ambadika io Ismael iza mitena atodomikotrika amin'ity bomba mitotony ary bomba ary amin'ny firenena ohatrao bomba milatsaka ary ananina ary iza moa teo anao ambadiky reto le mahery fihetsika reto le fivavahana ohatra mitiady Ismaela ny ao ambadika ao tompoko zany ny atao hoe fihevitra ranofo mandraky ty ny androany mbola manakorotana firenena manakorotana an'izao tontolo zao ary zany toetsainy Ismael zany tompoko no mampisavorovoro ny firenena maro ny toetsainy Ismaela de zao ao aloha izy namoizako ny aiko azy rehefa anakorotana firenena anankiray izy vitany zany ary samanao sorona ny aina izy ary ny ao ambadiky le sorona ihany koa de hoe mahazo paradisa ary zareo rehefa manao sorona ny amin'ny tenany ka mavita mission anankiray enjany zany tompoko ary zany rehetrarehetra zany nefa de tena faminaniana voalaza amin'ny baiboly andao le mba vakitsika kely vetivety atao amin'ny Genesis ihany
Genesisy any toko fa 9 fefa faminan'iny io tsy hoe izy loatra ny teo ratsy toetra, tsy hoe izy loatra ny teo tiady. Genesisy toko fa 9 ny 12 ny anaran Jesosy no makina ny teny. Ary izy moa ndresana am'le izy Ismael, izy o lehilahy toy ny brique dy, tsy voafolaky ny izany izy io toy any ny tanany amelin'ny olona rehetra, zay mahatonga azy mahery fihetsika, zay mahatonga azy tiady ohatran'io, mavita manapotika firenena de hoy toy amin'ny tenyandriamanitra, ary ny tanan'ny olona rehetra kosa amely azy. Zany ny faminaniana ho an'ny Ismael, ararindra mandeha araka ny faminaniana ny fiainany de mavita manapotika firenena, mavita manravarava, mavita mampisavorovoro tantara-pirenenan'olona maro. Vokatry ny hevitra ranofo na alatsaka ny Abrahama sy Sara. Ry havana malala, raha tsy tianao hikorotana ny fiainatokantranonao, raha tsy tianao hikorotana ny fidiram-bolanao, fa dio ny mandeha amin'ny fihevitra ranofo. Zany mapotika fiainan'olona maro. Tsy hoe manao zavatra kely anankiray ny olona de mety ohatra hoe andehanao ohatra tsy voatery marina ohatsy fa ohatra fotsiny le izy, ohatra hoe mivarotra friperie le olona hitanao de nasitrano vy de nataoko teo ny entana de mandeha be satria izy rery mivarotra teo. De misy olona to de roboka fotsiny, ay friperie mandeha zao, to de eo akaikin'le olona manao etsy any no nananganany. De inonareo any aty fa raha tsy avy amin'Andriamanitra nanaovanao an'io de ny olona hitangorony etsy am'le ny aingany fa eo aminao tsisy nineniny. Na mety miara mandeha le tseny, lasa mizara ohatra ny client fa ho tezitra le tompo-toerana tamin'ny voalohany de hiditra ao anatin'ny hevitra ranofo ihany koa, de lasa izy makany amin'ny mpilalao-ody ratsy. De inona ny ataony? Lasa izy mamosavy ianao amin'ny fomba rehetra. De jereo aloha ny fiainantsika malagasy fa fiainana amin'ny fanapotika, ary na mpanompon'Andriamanitra aza tompoko miala tsiny indrindra, miala tsiny, miala fondro izy ny filoratsiraka teo aloha zay. Lasa izy manao hoe na de samy mpanompon'Andriamanitra ara mifanapotika, mifanaratsy, inona ny hevitra ao ambadik'izay? Hevitr'Andriamanitra sa hevitra ranofo? Tsy mila matakatra tsara ny zavatra ampianarin'ny ten'Andriamanitra ry havana, fa ny fihevitry ny fanahy ihany no mitondra fiainana sy fiainana. Fa raha mbola fihevitra ranofo ny ampiasainao, na eo anivo ny mpiaramonina aminao, na eo anivo ny fianakavianao, na mpiara-miasa aminao, de ho potinao, de ho ravy ianao, de ahita tsy fahombiazana foana, de izy fisavorovorona foana amin'izay zavatra rehetra ataonao. De na ianao ary ho tonga saina manao hoe fa maninona ny hafa amin'ny mahomby, fa maninona ny hafa ny mety ny zavatra ataony, fa maninona ny no tsy mety tahaka an'izao, maninona ny fiainako mipotika, tafilitra ao anatin'ny hevitra ranofo ianao. Fona mitombotsika rehefa avy eo na amin'izay fihevitra ranofo zay. Inona iza na ianao ho amanokana ane ny vangin'Andriamanitra atao anatin'izany teny zany, mandiny tena ry havana, tena mandiny tena. Ary na iza hitondra ny afatr'Andriamanitra amin'izao fahitavitra zao, dinika tsara mihitsy ary mitolona mambavaka ao anatina ora maromaro hoe Andriamanitra hevitra avy aminao ve zany ho ampitaiko zany, so de hevitry ny foko ihany, so de hevitra avy aty anatoko ihany zay tsy hitondra soa an'ny olona akory. Fa raha iainanao ny ten'Andriamanitra, ialanao ny fihevitra ranofo, hiditra ianao anatin'ny fihevitra ara-panahy, hiova ny zavatra rehetra. Ndao resantsika fara le teboka faharoa anatin'le hoe ny tombontsoa azo avy amin'izay fihevitra ara-panahy zay. Inona ny tombontsoa azo avy amin'izay fihevitra ara-panahy zay? Galatiana toko 5, Galatiana toko 5 eo amin'ny 9:12 sy ny 17. Toy izao mivaky ny teny rehefa hita amin'ny anaran'i Jesosy, fa hoy izao mandehana araka ny fanahy dia tsy ahatanteraka ny filan'ny nofo ianareo, fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra ny nofo, ary mifanohatra izy roa mba tsy azahoanareo manao zay zavatra tianareo hatreo. Tatsika amin'izany ny torohevitra omen'ny ten'Andriamanitra, mandehana araka ny fanahy. Lay fanahy zay nirahan'i Jesosy rehefa lasa anakany amin'ny voninany izy, lay fanahy zay nanampy ny mpianatra, nanohana ny apôstôly, nanolo-tsaina ny apôstôly, nampahomby ny apôstôly tao anatin'ny asa fampony, ary natonga hatramin'ny mpino tamin'ny vanim-potoanan'ny apôstôly zay tena notahian'Andriamanitra ary nambin'Andriamanitra, ary tena feno fahasoavana tokoa. Ry havana malala, isika io ane raha tena mandeha araky ny fihevitra ny fanahy, io fitahiana io ry havana tsy enjehana, io ndray manenjika anao io,
enjea amin'ny fitahina ianao na aiza leanao. Fa ny olona antsika kristianina amin'izao vanim-potoana izao dia izao ary io misy séminaire an'izao, séminaire amin'ny fagagana, séminaire amin'ny fitahina ara-bola, séminaire amin'ny fanambinana, dia mirodorodo satria inona ny antony? Misy zavatra manosika atsika ao anatintsika ao. Fanontaniana dia izao, fihevitra ara-panahy iny sa fihevitra ara-nofo. Fa raha fitahina fotsiny ny enjehanao dia mampalahelo amin'ny laza aminao ary teny aminao manao diso lalana ianao. Fa amin'ny fotoana ianao mikatsaka zava-panahy, mitady ny fomba rehetra hitahina sy anambinana ny ara-panahinao, dia tsoroko aminao fa hatramin'ny zavatra tsy angatahanao sy ny eritreretinao azonao omen'Andriamanitra anao zany. Zany ry havana le fiainana miaraka amin'ny tompo. Dia hono izy ny baiboly nofo izy izy manohatra ny fanahy. Ity zavatra ty tsika ty amin'ny manofo atsika ty dia nonareo ny matory ny mihinan-kanina dia manatanteraka ny filany sy ny rehaka ao anatiny ao dia mampanara-po amin'ity nofo ty sy ny daniny kibo. Fomba fitenin'ny baiboly zany fa tsy foloniko zany ny zavatra ty nofontsika ty. Raha ohatra zao ka mijery fahitalavitra ianao zao toroteny mandeha dia ny nofinao tsy te hijery an'io, fa zany hoe efa manomboka mamangy anao fanamasina, zay mahatonga anao tavela miaina an'izao fampianarana zao. Fa mity ny nofontsika ry havana, jery film, dessin animé ho an'ny ankizikizy sy ny zatovitovy, iny hirahira mampietsiketsika filana sy mahafalifaly fo. Zany ny zavatra ty nofontsika ty. Raha ohatra misy zavatra mba metimety any amin'ny hafa ty nofontsika ty dia mialina ihany, tsy ampahafiriny koa iny anazy ny alefa nay ny retoro. Zany ny nofo zany. Zay mbola ambony mbola ao ambany eky dia ara-tsareto io fiainana, mbola fihevitra ara-nofo koa ry havana zany hoe iza rery ny jaly eto fenao avy any ambony any io mbola hidina ty ianao. Nofo daholo zany miteny zany. Misy tantaran'ny Isaka ao amin'ny Genesis toko fa 9:20, tsy ovakitsika izy fa mety efa eninao ary efa mety nianaranao foana tamin'ny fotoana rehetra izany ten'Andriamanitra zany. Mbangalatsika lesona ao anatin'ny famaraparanana ity fampianarana ity. Nisy fotoana miteny tamin'ny Isaka Jehova hoe ry Isaka, tandremo ianao midina any Egypta, aza midina any ianao, fa any amin'ny toerana izay anirahako anao no alehanao. Ny tena marina zany ny fihevitra Isaka andeha any Egypta, ary raha nandeha tany izy potika tany ary faravanany ny hafarany, tonga dia fampitehana ny hafarany. Fa soa ihany nanaraka ny hevitr'Andriamanitra fitarihan'ny fanamasina Isaka. Dia lasa izy nakany Gerara any amin'ilay toerana izay nasain'i Jehova nandehanany. Dia rehefa tonga tany Gerara izy dia ambara amin'ny baiboly fa namafy tamin'izany tany zany izy eo amin'ny 240. Eo amin'ilay toerana nanirahany Jehova azy le nitarihan'ny fanamasina azy. Dia namafy tamin'izany toerana zany izy, dia ho ny baiboly nahazo avy zato eny izy satria notahiny Jehova. Ry havana, any amin'izay toerana nanirahan'ny fanamasina anao, any no hitahin'Andriamanitra anao amin'ny lafiny rehetra. Fa tsy any amin'izay tianao andehanana hoe ny olona rehetra ny mandeha makary daholo ny olona nakany, fa ianao tsy voatery ho any. Zay mety amin'ny olona ry havana tsy voatery mety aminao, fa misy zavatra tian'Andriamanitra hitondrana ny fiainanao mihitsy. Ary hianatra an'izany tsika manomboka androany. Raha ianaranao zany, na mbola hitoy ary ny confinement tsy olana aminao zany, ary na mbola tsy haiko aharitra ohatry ny ahoana re zao na moa zany fepetra raisin'ny fitondram-panjakana zao mba hiarovana ny vahoaka malagasy, dia tsy monomonina amin'izany ianao manao hoe zay te hiasa nefa tsy afaka miasa, zay zao mba te hivezivezy nefa tsy afaka mivezivezy. Tsy an'ny tsy ny mpitondra ianao, fa hoy ianao manao hoe manoloana an'izao toejava misy zao dia Andriamanitra manana hevitra heverana, Andriamanitra manana planina hitahina, Andriamanitra manana programa anambinana. Mafinaritra ane zany ry havale. Za te teny amintsika hoe ajanono io planina zay, ny planifiatsika io planinao io tsy voatery io ny planin'Andriamanitra, tsy voatery io programanareo mivady io ny programan'Andriamanitra mangatany fitarihan'ny fanamasina. Ahoana ho voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Romanina toko 8:7-20, fa izay tarihan'ny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Ry havana malalo, afaka misoratena daholo ny olona rehetra hoe zay zanak'Andriamanitra, zay andeha andova ny lanitra, zay dia mpivavaka riananina ary tena mafana fo iringiriny amin'ny fivavahana ohatry zao, zao ny andraikitra, zao ny toerana misy zao no asa fampo. Afaka miteny an'izany, fa marina ny fihevitrao ihany ny mamaritra anao atrehan'Andriamanitra. Ny hevitr'Andriamanitra ve ny raisinao sa ny hevitrao ihany ny tianao andehanana? Amin'ny fotoana ny hevitrao ihany ny andehananao mihitsy mikontra anao, ho aizy eo moa anao raha ohatra k'Andriamanitra.
anao enjana ny ry avan'izany hoe Andriamanitra mafy anao satria fihevitra ao mihitsy tsy mety amin'Andriamanitra enjana zany fa jereo ny anisy Isaka na mafy izy teo amin'le toerana nanitany Jehovah izy amin'io mpivahiny eo daholo ny mpanjaka ry Abimeleka sy ny vahoaka amin'ny Filistiny mba mamafy ihany mba manao zay azo atao ihany fa Isaka hafa mihitsy satria na ny antony ny fanamasina no mitarika azy teo Andriamanitra no mitarika azy teo amin'io toerana io dia Baiboly nandroso izy dia nitombo izy ambara-pahatonga no mpanjato be indrindra ry havana tsy miezaka be manao ahoana ny Isaka tsy hoe dia tena mifofotra manao ahoana nataony fotsiny zay tokony natao na mafy fotsiny izy dia avy eo izy nijinja avy zato eny nataon'Andriamanitra 100% vokatra dia ozy ny Baiboly nanana ondry amanosy be dia be mihitsy izy ary ny hafarany velom-pelonana hatramin'ny Filistiny zao ny tenen'ny mpanjaka manao hoe tena angononga daholo ny fananany eto amin'ity tanàna misy anay ity fa inona mihitsy ny hery miafinao aminao ao alao ianao miala eto amin'ny taninay fa mahery lavitra noho izay ianao hitanao amin'izany fa miaiky mihitsy hatramin'ny mpanjaka hoe enjana be ny hery miasa ao aminao ao ry Isaka fa alao ianao miala eto amin'ny taninay fa ty ane taninay Isaka koa mafantatra tsara hoe na miala eo Gerara ry izy mbola manana toerana nirana azy Andriamanitra mbola manana toerana hitahina azy Andriamanitra ary io ry havana tsy miankina amina toerana fa miankina amin'le hoe hevitra iza ny naranao iza no nitarika anao nofinao sa ny fanan'Andriamanitra faranako sady toroteny mba tonga anao lehilahy sy vehivavy mpanompon'Andriamanitra mandeha araka ny fihevitra ny fanahy milomanosa ao anaty vavaka milomanosa ao anaty vavaka fa zany na tonga ny Davida ry havana mandray hevitra avy amin'Andriamanitra ary zay zavatra farany vata dia tafakatra any amin'ny faratampony hevitra Andriamanitra tsika rehetra hoe samy teo lasa lavitra daholo zay mpanompon'Andriamanitra ao mba tena tiana ho tanteraka aminay ny ten'Andriamanitra hoe mitory teny hatrary aparany tany mitory ny filazantsara Jerosalema Jodia Samaria ary zany aparany tany zany dia irinay zany ary zany mahatonga anay matoky milomano ao anatin'ny hevitr'Andriamanitra milomano ao anatin'ny vavaka raha lasa nabava tsy azo atao ane ohatrana manokana za tsy sahiseho eo anoloanao satria tsy haiko hoe misy firitsika zao manaraka an'ity fahitalavitra ity raha ny fahaizako ihany ny asehoko anao eto na ny traikefako no entiko aminao eto na ny zavatra ny anarako no zaraiko aminao eto tsinitsinina ihany tsisy zavatra haiko fa amin'ny fotoana mandray zavatra avy amin'Andriamanitra dia tiako ho zaraina aminao zany satria ny Baiboly miteny manao hoe zay nahazo mamiam-pona aoka izara mamiam-pona ary tsy tian'Andriamanitra ho potika ianao tsy tian'Andriamanitra hikorotana ny fiainanao tsy tian'Andriamanitra hisavolitaka zavatra rehetrarehetra ka zay atao tsisy mety inona ny anton'izay fihevitra ranofony nahalatsaka anao fa raha fihevitr'Andriamanitra raha ny fihevitra ny fanan'Andriamanitra narahanao tsy potika zany ianao tsy ravo zany ianao miakatra ny fiainanao ambinina amin'ny lafiny rehetra ianao be deabe no mijoro vavim-belona anatin'izao vanim-potoana sarotra zao zao ny tena fotoana nitahian'Andriamanitra azy vo tsy ela no tafahoana tamina mpino maromaro dia zao miteneno zareo tamile fotoana mbola nandeha tsara ny fiainana Pasteur ohatrany tsy mety zany ohatrany tsy mety mahita azy dia ozy izy zareo zao zay Pasteur misokatra daholo ny fandrarana nahazo asa tsara milamina ny zavatra rehetra satria inona ny antony ny aina tao anatin'ny fitarian'ny fanan'Andriamanitra izy hevitr'Andriamanitra ny angana fihevitra ny fanamasina ny angana ry havana toro lalana tsara ho anao zany na manam-pahaizana ohatry ny ahoana aza metehatra amin'ny hevitra ao zany aza miteny hoe za betraka za manam-pahaizana aiko io ve aiko io ao amin'le oziny sasany zay ao amin'le fahaiza manao ako mihitsy io mialatsiny amin'ity fiteny zatovo ity io ve kapokako io oziny sasany moramora ihany fa raha ny hevitra ao ny andehananao tsy lasa lavitra zany ianao hafariavana zany miaraka amin'ny hevitr'Andriamanitra zany fa na ianao ara-mientanentana eo mpanataterana ny hevitr'Andriamanitra hoe ohatry ny ahoana ray vokatra ho raisiko ambadika ty hevitr'Andriamanitra ity ohatry ny ahoana ray fahagagana hitranga tsodrano anao zay anaraka ny fihevitr'Andriamanitra sy ny fihevitra mpanamasina anao zava-mahagaga eo amin'ny fiainanao Andriamanitra hitady hitahanao Andriamanitra tahaka ny nitahiny any Isaka hitanao ny alohan'ny voanany trano tsy haiko ny lalina tokony ale na dia manana mitanjoko ary manana programa ko ary ajanoko ny programako tompo tario fa mahafinaritra ry havana tsy te hiresaka zavatra be dehibe aminao fa zay alehanao dia ozy ny Baiboly zay ao amin'ny Salamo 120 manao hoe
eo amin'ny adiny voalohany ao fitahina soa no mitsena azy zany hoe ianao rehefa miaraka amin'ny fanan'Andriamanitra fitahina no mitsenanao fitahina no vataninao fitahina no misy any amin'izay toerana alehanao tsy diso toerana mihitsy ianao tsy diso position mihitsy ianao fa eo amin'ny toerana mety ary tonga eo amin'ny fotoana mety mba handraisanao amin'ny fahasoavana fitahin'Andriamanitra zay ilaina amin'izao vanim-potoana ankehitriny zao ho an'Andriamanitra mivoninahitra hitsangantsika tompoko ndao to disotra an'Andriamanitra any amin'izay afatra izay misaorany tompo raha nosokafa ndray masom-pananao androany na hafantatra hoe ay ve ohatr' zany ny fetraka ny fevitsaranofo rehefa mampiatra an'izany ay ve ohatr' zany ny fetraka ny fevitsaram-panahy rehefa mandeha araka ny fitarihan'ny fanahy sandrato ny tananao dia mivavaha misaoran'Andriamanitra tenena amin'ny tompo hoe mankasitraka tompo ny amin'ny teninao mankasitraka tompo ny amin'ny fampianarana nomenao aho mankasitraka tompo ny amin'ny tolotsaina ny amin'ny torohevitra zay nomenao anahy zay nampianarinao anahy fa tena misy fetraikany ratsy tokoa tompo eo amin'ny fiainanay hatrany amin'ny ara-panahinay hatrany amin'ny tokantranonay sy ny fiarinay no fandianana amin'izany fihevitsaranofo zany tahaka andry Abrahama zay nahita fampitehana goavana be ary nahita fikorotanana tsy takatra ny sainy vokatry ny nandianana tamin'ny fihevitsaranofo Jehova tompo indreto izahay voninanaraka ny hevitrao sandrato ny tananao dia mitenena amin'ny tompo manomboka androany aho hoe dia anaiky ny hevitrao Andriamanitra anaiky ny hevitrao aho anaraka ny hevitrao aho tsy andeha amin'ny fihevitro amin'ny maha olombelona itsony aho o tompo ity aho hiandry ny hevitrao ity aho hiandry ny taridala ny fanamasinao ity aho hianatra tompo anaraka ny taridalanao ny planinao ny programanao ho ajanoko ny programa ho ajanoko ny planiko sy zay rehetra mety nomaniko sy zay rehetra eritreretiko tanjona hotratrarina fa aleko Andriamanitra miandra ny fitarihanao miandra ny fitarihan'ny fanamasinao mankasitraka tompo voninahitra ho anao fa tsara ianao sady mpanao tsara tena mila anao ny tontolo mpiainako tsy mahefa ninninina ratsy herinao ianao sandrapian'ny taninao dia dao retesika misy any adiny zay manao hoe tena mila anao tontolo mpiainako tsy mahefa ninonara Terana Kani erinao regiani Nubama patanzekai Ramajesia Eluyana Tena milana tutupianaku Smaefani Nunino nara seriana Vanierina regiani Umama patanzeka Ramandesia Eluyana Ramandesia Eluyana Ramandesia Eluyana Soratsika tompo zay fampianarana tamin'ity an'ity zay a mino fa dia nandray lesona tsara ianao zao no mba vavaka ho ataontsika ary amankiny ny fanahy tompo ahy eto angamba tsika tsy sailaza manao hoe hatramin'ny androm-pahavelomako ary hatramin'ny nanom-poko an'Andriamanitra dia nandeha tamin'ny fihevitry ny fanahy foana fa maro tamintsika na ho anay mpitondra fivavahana na ho anao mpiara-miasa anao zay masendra manaraka an'izao fandarana zao maro amintsika nefa latsaka atao anatin'ny fihevitrarana fa ary nahita fampitehana vokatra zany eo mpitsanganana eo a velantsika andeha mandeha moramora ambadimbadika eo fekiry dao mba hifona amin'ny tompontsika dao mba hifona amin'Andriamanitra Andriamanitra o hatramin'izay dia nandeha tamin'ny fihevitraranofo zay fa ankehitriny dia mifona mivalo hibebahantsika mihitsy raha zao tao hoe apetraka ao eo amin'ny fonao mitananao dia manaova fibebahana matotra na dia eo mpitsanganana azy
tena ho ataontsika mifotsika rehetra miaraka amin'ny Pasteur Aliva angatahako Pasteur Aliva hitarika an'izay vavaka izay ifona eo anatria amin'ny tompo ny amin'izany fihevitra aranofo izany zay nanapotika amin'ny fiainantsika. Yari vavaka tsika amin'izao fotoana zao ianao zay ato anaty ny tokantrano ato miara mivavaka aminay asany rato ny feo anao Jesosy mieno anay ianao amin'izao fotoana zao mandre vavaka ho ataonay ianao amin'izao fotoana zao indre toy izay Jesosy raha nandre ny teninao Baiboly dia milaza fa hainao an'izay mahazo azy fahasalamana ho an'ny nofo rehetra ny teninao Tompo malalo miverina eto anaty anao izay androany manantsona anao ampanetretena izay androany mibebaka sy mivalo aminao mifona manokana aminao mitady famindram-po manokana aminao Baiboly dia milaza aza manany anina ho aninareo na ny rano fisotronareo fa ny jentilisa dia mikatsaka an'izany mafy fakatsao aloha ny fanjakany sy ny famarinany dia anaraka ao anao manampo anao ny zavatra rehetrarehetra misy fotoana Andriamanitro tsy tafakambatra tamin'ny fananao izay fa tafasaraka taminao nandeha tamin'ny fihevitro ny nofo nandeha tamin'ny fahalalana maha-olombelona nandeha tamin'ny fahaizana maha-olombelona nandeha tamin'ny calcul mantsaina androany izay dia miverina aminao hoe mifona aminao izay Andriamanitro mibebaka aminao izay Andriamanitra mandraisana ianao androany ianao dia milaza fa ny helokareo ny hefitra mampisarakareo amin'Andriamanitra reo ny fahotanareo ny hefitra mampisaraka azy aminareo androany izay Jesosy dia miverina aminao mibebaka aminao ninina ny fihevitra ranofo izay nataonay tsy araka ny sitraponao ny lalana izay nizoranay nampalahelo anao mifona aminao hoe ireo karazana hevitra nanalavirana ianao ireo zavatra nampatezitra anao na inona izay nataonay tsy araka ny sitraponao mamondrafo manokana Tompo mamelany helokaitsiraray avy niza izay manaraka amin'izao fandaharana izao nandeha tamin'ny fieviny maha-olombelona nisy fotoana nalahelo anao nisy fotoana tsy araka ny sitraponao mamondrafo ao anatin'izany izatsika izay vavaka izay izatsika azy dia zao asandratra amin'ny tananao dia hiteny ianao manao hoe Tompo manomboka androany tsy andeha amin'izany hevitra izany tsony tsy tia nofoko tia tsony no mitondra tsy sitrapoko tsony no mitondra miandry ny hevitra avy aminao miandry ny hevitra avy aminao ataovy matoka tsara izany fanoloram-teny izany sy ny fiandrana ny hevitra ao ary tsara tantanao asarata avy an-tan'ny feo anao hivavaka tsika amin'izao fotoana izao aoka tena hiverina amin'Andriamanitra ianao foano ny fihevitranao maha-olombelona izay fihevitra nandehananao nandeha teo alohan'Andriamanitra anao nisy fotoana androany ianao dia zao aoka hifamatotra amin'Andriamanitra androany aoka hifandray amin'Andriamanitra androany Jesosy Jehova Andriamanitra Abrahama maraina androany izay dia zao hoe hiverina aminao tsy andeha amin'ny fihevitra itsony tsy andeha eo alohanao itsony hiara-ndeha aminao izay Jesosy tsapanay fahory izahay mahantra izahay fentahotra ny ao anatinay raha lavitra anao izahay Tompo aoka ny fananao hialoha lalana hisava lalana momba anay Jesosy tsy andeha amin'ny heritsaina tsy andeha amin'ny fahaizana maha-olona tsy andeha amin'ny calcul mantsaina Jesosy ianao no hitaridalana ianao no momba anay Baiboly dia milaza fa ny tanakavanako ny teninao no hitantanako anao manaiky amin'izany izay nisy fotoana izay tafasaraka taminao nisy fotoana izay nandeha tamin'ny maha-olombelona nisy fotoana izay Jesosy nandeha tamin'ny fahaizana efa izao hoe androany izay Jesosy dia hifanaiky aminao indray rehefa nandre ny teninao rehefa nandre ny fampianaranao rehefa nandre ny hafatra manaiky anao izay hisavanay ianao antsika fotsika rehetra izaviko eo am-perata ianao malay izaeverana veritsika ihany ny fiainako ankiniko aminao hoe ny fiainako ankiniko aminao io aviko eo am-perata ianao malay izaeverana aminy fo
Androany akeko anao Amini fotoany akeko anao. Dao mba hitehaka mahafon'Andriamanitra isika eny ary tompoko mialohan'ny amara-paranantsika azy araka ny fampianarana teo dia tena zava-dehibe zava-dehibe mampiaraka mila anao amin'ny fanamasina ndray mantsika dia mihevitra an'izao hoe ny mpianatra sy ny apôstôly ny tena sambatra tamin'ny fotoana niarahana nandeha tamin'i Jesosy raha mba zany velona tamin'izany fiarahana amin'i Jesosy zany sambatra fa ho Jesosy mahatsara anareo ny fialako fa raha tsy andeha tso tonga dia aminareo mpampianatra raha ho avy ny famarinana izy no ampianatra anareo marina rehetra tena tombotsoa tsara kokoa no niara-ny aina tamin'i Jesosy mivantana riavana ny fiarahana mandeha amin'ny fanamasina amin'izao vanim-potoana izao matoa Jesosy ny teny an'izay zay ny fahamarinana ngataka ny fanamasina antsika ho anao zay tena mila ny fitarihan'ny fanamasina aza miafiafy aza mangingina velantsika andeha ihany fakira na ny kely na ny lehibe samy manandratana tenena amin'ny fanamasina mila anao amin'ny fanamasina miaraka amin'ny pasteur eryzotsika eo anatin'izay vavaka izay samy mivavaka mafy aza miafiafy mihitsy sy anatin'ny vavaka ivavakatsika ny roany iara ilazy amin'ny tompo fa tsy afaka mavita tena irery ianao tsy afaka miady amin'ny herin'ny tenanao ianao Jehovah Andriamanitra lazaina amin'ity androany ity fa ilainay ny fitarihanao fanahy masina ilainay mba elo lalana anay ianao amin'izay rehetra ataonay amin'izay rehetra momba anay dia mila anao zay Jesosy rehefa nampanolo-tsaina rehefa nampanory lalana rehefa nataritsy anay ho amin'ny famarinana atonga anay mba andeha mahitsy atonga anay mba hanao ny marina Jesosy ireo ny fananao masina amin'izao vanim-potoana izao ameno ny sainay ameno ny fananay mila ny fitarihanao zay fanahy masinao ambaranay ankehitriny fa tsy vitan'ny volanay ny sainanay tsy vitan'ny fahaizanay tsy vitan'ny fahalalànay tsy vitan'ny heritsainay na ny tanjakay fa ambaranay androany eto anatrenao ato anatin'ny ty tokantrano ity Jesosy mila ny fitarihanao izay mila ny fitondranao izay oka mba hitaridalana anay ny fanamasinao Andriamanitra tario lalan'izay fanamasina atonga anay mba omby atonga anay mba ho lasa lavitra atonga anay mba hirehetra ara-panahy atonga anay mba omby an-tsaletsara dia mila ny fitarihanao mila ny fitondranao Jesosy izay dia milaza fa tsy mahavita tena irery izay dia manambara eto anatrenao fa tsy afaka miady ho amin'ny tenanay mila anao Andriamanitra mila anao ny mpanomponao jereo ty rahalahy ty ato anatin'ny tokantrano jereo io anabavy io aza vela ho reraka izay misy taon'izay Jesosy efa mba nitady vahaolana ihany niady tamin'ny herin'ny tenana ihany fa ohatrany tsy nahita fombiazana nahita fombiazana kely fapotika azo atika Jesosy fa raha ny fananao masina no mitaritsy anay raha ny fananao masina no mitaritsy anay dia tsy ho lavo zay ary tsy ho potraka tsy ho reraka ianao manohana zay rehetra efa lavo ny teninao ary mampitaka zay rehetra mitanondrika Jesosy tario amin'ny alalan'ny fanahy masinao azo anatin'ny tananao iara ilaza amin'ny tompontsika hoe aoka irotsaka ato anatika ilay fanampanolo-tsaina Jesosy atonga ny tsianao ny sitrapony nofo tsony tsy anderako ny nofo dia mila ny fitarihan'ny fanahy masinao atasisitraka Rakofy sy votosy ny ositra Marany herinao mitarika Ivoka ho manesia Tsika rehetra miramafy Fanahy masino felonia Rakofy sy votosy ny osotra Marany herinao mitarika Ivoka ho pandresia Ivoka ho pandresia Zany misy Jesosy zany misy fanamasino Ivoka ho pandresia Soratsika ny tompo andombany ao aleluia mafitsika nanetokatranona ty amin'ny toerana ty ho an'Andriamanitra rena ny voninahitra sotra an'Andriamanitra
todro solatsaka amin'ny hevitra ranonofo mandra-piavany Jesosy eny amin'ny rao an-lanitra. Noho izany tsy ambilina aminao fampitena, tsy ambilina aminao faharavana, tsy ambilina aminao fahantrana. Tahaka ny tahin'Andriamanitra ny Isaka sy nanambinan'Andriamanitra ny Isaka, nanasoavan'Andriamanitra ny Isaka. Ho toy izany ene, ny fahasoavana itobatobaka eo amin'ny fiainanao, ny fitahin'Andriamanitra irotsaka eo amin'ny fiainanao. Manomboka androany dia ho tsapanao fa tsy ny sainao no mitondranao na ny fonao na ny nofinao, fa ny fanamasina hitarika anao any amin'ny lalan'ny famarinana sy ny sitrapon'Andriamanitra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Tsika rehetra miara manao hoe amen. Jesus, allo tikala be, allo tikanu mani Jesus, allo tikala. Areta tfafsi tatilahi, allo tikala. Aresa na kanje kire manje, allo tikala. Senye, allo tikala be, allo tikanu mani Jesus. Allo tikala be, allo tikanu mani Jesus, allo tikala. Areta tfafsi tatilahi, allo tikala. Aresa na kanje kire manje, allo tikala. Senye, isi fulang arekti ya kwambara, allo tikala. Ya laun sampur gaskara, allo tikala. Mga tunga malat funzeni hengi, allo tikala. Sa cheese non topo fofke, allo tikala. Allo tikala, allo tikala be, allo tikanu wani Jesus, allo tikala. Allo tikala be, allo tikanu wani Jesus, allo tikala. Areta tfafsi tatilahi, allo tikala. Karisa na kanje kire manje, allo tikala. Senye, kanje gesara kuran kenao, allo tikala. Eketo hani ngena no, allo tikala. Ibe farestu ni fambunzianga, allo tikala. Mga tunga malak fatotare, allo tikala. Allo tikala. Allo tikanu sesose. Tupwa, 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 tupwa. Asofi tesosi, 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 tesosi. Makatiano, makatiano. Mitayano, mitayano. Mangamyano sana, mangamyano. Mitiano, mitiano. Amutiano, amutiano. Isap seis a la bay. Esa tika, allo, allo tikala be, allo tikanu kwani Jesus, allo tikala. Allo tikala be, allo tikanu kwani Jesus, allo tikala. Areta tfafsi tatilahi, allo tikala. Aresa na kanje kire manje, allo tikala. Senye, allo tikala be, allo tikanu kwani Jesus, allo tikala. Allo tikala be, allo tikanu kwani Jesus, allo tikala. Areta tfafsi tatilahi, allo tikala. Aresa na kanje kire manje, allo tikala.